Katroka tsara ny amin'ny 8 ora hariva. Manatitra ny arahaba tompolahy sy tompokovavy, manasa anao am-panajana ihany koa izay hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity takarivan'ny alarobia faha-7 ny volana jona 2017 ity. Maresaka ny zava-misy eo anivon'ny sendikan'ny mpiraki-draharaha sy ny sendikan'ny mpitsara eto Madagasikara. Manambana fitokonana izy ireo. Hotaterina amintsika amin'ity takariva ity ny ambaindain'izay vaovao izay. Hoentina amintsika ihany koa ny lafim-baovao mahakasika indrindra ny fisokafan'ilay hetsika eny amin'ny Expo Forello eny Tanjombato eny. Mifanandrify indrindra amin'ireo ilain'ny maro ity hetsika ity. Ny sehatry ny fanatanjahantena tsy adino ihany koa mitondra an'izay vaovao izay amintsika. Ny lafim-baovao mahakasika ny olana eo anivon'ny sendikan'ny mpiraki-draharaha aloha izany no entsika misantatra ny fampahalalam-baovao. Tontolo voavokona ny an'ny sendikan'ny mpiraki-draharaha eto Madagasikara manoloana ny firosoana amin'ny fitokonana manomboka ho amin'ny rahampitso. Hanampy azy ireo ny sendikan'ny mpitsara na ny SMM. Hampikatso ny raharaha rehetra noho izany izy ireo ho amin'izay andron'ny rahampitso izay sy ny aorianan'izay ihany koa. Tsy hihemotra amin'ny fanapahan-kevitra efa noraisiny ny sendikan'ny mpiraki-draharaha eto Madagasikara. Hanatanteraka fitokonana mandritry ny fotoana tsy voafetra izy ireo manomboka rahampitso. Tsy hisy ny fanaovana fiandrasan-draharaha fa hitokona avokoa ireo mpiraki-draharaha manerana ny Nosy, raha nambaran'ny filohan'ny sendikan'izy ireo androany. Hanome ohatra anareo za ao ny ao am parquet-n'ny Tananarivo zao an, dia tsy assistena greffier rehefa manao enquête. Izany nefa tsy ilazana fa mpitsara, mpitsara rehetra no manao an'izany, tsy mpitsara rehetra no manao an'izany. Fa misy hoa minia olona anakiray na roa amin'ireo mpitsara namanareo zany an no minia. Minia manao abus amle asa tsy mandrara anle maha authentificateur na acte ny greffier, minimiser ny valeur ny greffier amin'io zavatra io ary mahasarotiny anay zay zavatra zay satria izahay zany tsy manaiky mihitsy amin'ny corps nay ka hoe ho esorina aminay zany zavatra zany, efa ataon-dry zalahy pratique mantsy izy amizao de ho avadiny hoe jurisprudence io efa pratique io ka raha ratsy Mandika lalàna le pratique ve de mbola ho tohizana? Raha ny fantatra moa dia anatevin-daharana ny fitokonana ataon'ireo mpiraki-draharaha ihany koa ny eo anivon'ny sendikan'ny mpitsara manomboka rahampitso izay. 2 andro kosa no fetran'ny fitokonana ataon'ny SMM raha ny fanazavana voaray hatrany.